Voalohany, delegasiona manokana tananan'Antananarivo Edgar Razafindrava no kandidat ny antoko TGV amin'ny fifidianana filoham-pirenena ho avy izao. Efa tsy nanatrika ny lanonana famaranana ny kongresy ny antoko Itsony kosa androany Tolakandro ny ministry ny vola Ery Rajaonarimampianina izay isan'ny mbola tsara toerana ho amin'izany toerana izany nandritra ny andro voalohany ny kongresy. Atota taratasy 20 amin'ireo 8-30 voarain'ny FFM ho kandidat ho filohan'ny filan-kevitry ny fampiavanana malagasy no nahafenin'ny fepetra ka ihoana amin'ireo mpikambana amin'ny FFM amin'ny alatsinainy izao mialohany irosoana amin'ny fifidianana ny talata. Miaiky ny aonivon'ny polisy pirenena fa misy ny tsy fahatokisana azy ireo intsony. Hoentitra arak'izany manomboka izao ny fampiarana ny lalàna azona indray ho fahatokisan'ny olona io hoy ny talet jeneraly ny polisy pirenena. Fa olona 20 nampidirina tobo fitsaboana ny talata lasa teo tontolo iary noho ny fanampoziana ara-tsakafo. Amin'ny kafaliana indray no ianana aminao mpijery amin'izao alina izao manatitra ny arabary tompo lasy tompovavy ary manasanao ihany koa hanaraka ny atsipirim-baovao hatramin'ny farany. Ny pejin'ny politika anisan'ny tarantsika izao vaovao ny sabotsy alina izao. Edgar Razafindrava no kandidat tolotry ny antoko TGV amin'ny fifidianana filoham-pirenenana ny 24 jolay ho avy izao. Ny filohan'ny delegasiona manokana no voatendry tamin'izany raha toa ka anisan'ny tao anatin'ny fifanitsanana ihany koa I Camille Vidal sy Ery Rajaonarimampianina. Ity farany moa izay tsy tonga nanatrika hatramin'ny farany ny famaranana ny kongresin'ny TGV mihitsy. Ny jeneraly Camille Vidal kosa indray dia tsy faly tamin'ny fanapahan-kevitra nivoaka dia modrandrena FC Rivondrandrena Rajaona. Tsy tonga nanatrika ny famaranana ny kongresin'ny antoko TGV mihitsy androany Ery Rajaonarimampianina ministry ny tetibola. Hatramin'ny omaly nefa dia mbola izy hatrany no resaka nandefa mitana ny larana voalohany amin'ny kandidat atolotry ny TGV. Ilantora Kotomavo androany no nialatsiny tamin'ny tsy fahatongavany Ery Rajaonarimampianina io. Raha ny vaovao azo tamin'ny hariva ity dia efa nampanantsoa ny filohan'ny tetezamita I Ery Rajaonarimampianina sy ny jeneraly Camille Vidal androany maraina ary nilazana fa tsy izy ireo akory no safidin'ny TGV ho kandidany amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Vao nanomboka ny fotoana teny Andranomena tamin'ny famaranana dia efa hita ny soritra tamin'ny tarehin'ny Prime Ministra teo aloha Camille Vidal ny tsy fahafaliana. Nafana ny ady hevitra tamin'ny fitadiavana ny kandidany TGV. Anarana telo no niodina tamin'izany dia I Ery Rajaonarimampianina, Camille Vidal ary Edgar Razafindrava. Nila 2 ny kongresin'ny TGV vao namoaka ny anarana tamin'izany. Tamin'ny kabarina tao ny Edgar Razafindrava no nanambarany ireo fandaharan'asany. Tsy anisan'ireo mpitolona tazana teny amin'ny kianjan'ny 8:30 filohan'ny delegasiona manokana ny tananan'Antananarivo na izany aza nefa nambarany fa anohy ny tolona natao tamin'ny 9:00 izy. Raha ny fahitana azy dia karazany mieritreritra ny amerina ny lalana nodiavin'ny Marc Ravalomanana izay niainga be ny tananan'Antananarivo ny alonina filoham-pirenena azy ny TGV tamin'ny fanapaha-kevitra ametraka ny Edgar Razafindrava ho kandidan'izy ireo. Nivoaka avy hatrany ny tranona natanterana ny kongresy anefa ny jeneraly Camille Vidal raha vao vita mihitsy ny kabariny Edgar Razafindrava. Iverina any Genève anohy ny asa maha ambassadoro azy I Camille Vidal raha ny nolazainy androany ary nambarany ihany koa fa izay ny lalàna ny demokrasia na dia tsy anisany nofidin'ny TGV ho kandidat amin'ny fifidianana filoham-pirenena aza ny tenany. Zany tsy mpanao politika fa hoe mba hanina. Nisy tamin'ireo kongresista teny Andranomena noho ny siotsioka sy ny orakoraka totsy nanaiky ho fanapaha-kevitra nivoaka io. Ho andreo avy amin'ny TGV anefa dia nolazainy fa fandotoana ny antoko izany. Rantsy maintsy misy fa kandidat maromaro tsy raisana ilay izy a dia hitanareo zany misy sady mampizarazary. Fa tota taratasy 20 amin'ireo 8-30 voarain'ny FFM ho kandidat ho filohan'ny filan-kevitry ny fampiavanana malagasy no nahafenin'ny fepetra. Ioana amin'ireo mpikambana ao amin'ny FFM 4-40 ireo kandidat ireo amin'ny alatsinainy. Ny talata kosa no anatanterana ny fifidianana izay ho filohan'ny FFM. Zorabarjona sy omegarana evjona no mitatitra amin'ny vaovao.
Ny farana omaly ny fanokafana sy fandiniana ny antota taratasy ny ireo kandida ilatsaka ho filohan'ny filankevitry ny fampiavanana malagasy nataon'ny komisiona momba ny fifidianana eo anivon'ny FFM. Tamin'ireo kandida valo amby telopolo nandefa ny antota taratasiny tany amin'ny FFM dia ndroapolo tamin'ireo ihany no voaray ho kandida amin'ny fifidianana. Fito ambin'ny folo amin'ireo kandida tsy nahafeno ny antota taratasy ilaina ary ny iray tsy nahafeno mifepetra no takiana ho filohan'ny FFM. Tsy nanatsaka kandida ho amin'ny filohan'ny FFM kosa ny faritanin'ny Tomasina ho hiatrany ny zokiolo indrindra ao amin'ny FFM. Nambaran'ny komisiona ihany koa fa niefatra amin'ireo kandida enina ambin'ny folo ifaninana dia efa mpikambana ao amin'ny FFM avokoa. Tao anatin'ny valo amby telopolo isa ireo a dia nisy roapolo no nahafeno fepetra, roapolo mianadà zany. Dia ny fito ambin'ny folo tsy nahafeno dossier ary ny anankiray tsy nahafeno fepetra. Ireo zany ny valo amby telopolo kandida tonga teto ampelatanan'ny FFM azahoana mifidy ny ho filohan'ny tian'ny mpanjakana anankiray ity. Dia ho anatrehan'izany dia efa nalefanay ny any amin'ny izy roapolo mianadà zay nahafeno fepetra ny ora ny andro zay amin'ny alasinainy sy ny ora tsirairay zay ahafahan'izy ireo miona amin'ny mambra ny FFM efatra amby efapolo mianadà. Iona tsirairay amin'ireo mpikambana efatra amby efapolo amin'ny FFM ireo kandida ireo amin'ny alatsinainy izao. Isy ihany koa ny fanadiadiana ara-moraly ataony mpitandro ny filaminana an'ireo kandida ho filohan'ny FFM. Ny talata izao no anatanterana ny fifidianana amin'ny alalan'ny fifanarahan'ny mpikambana ao amin'ny FFM ary tsy maintsy hiroso amin'ny fandratsam-bato miafina kosa ny mpikambana raha toa ka tsy misy ny marimaritra iraisana amin'ny kandida ho fidiana. Olijany amin'izay pejin'ny politika izay atranty ny 7 aprily no mifarana vonjy maika ny lisy mpifidianana ampiasaina mandritra ny fifidianana filoham-pirenena. Miasa amin'ny famaranana ny isan'ny mpifidy manomboka amin'ny herinandro avy izao ireo avy amin'ny distrika. Mivory amin'ny famaranana ny lisitra ireo vao miara-pifidianana eo anivon'ny distrika izay miandraikitra ny lisitry ny mpifidy. Izy ireo no miasa amin'ny famaranana ny isan'ny mpifidy. Rehefa vita izay dia miverina eny amin'ny fokontany ny lisy mpifidianana ary manana 20 andro ny mpifidy manamarina ny anarany ao anatin'ny lisitra. Dia moatra andrena FC Rivotra Andrianarantsoa. Mbola misy hatrany ireo olona tonga eny amin'ny fokontany mampiditra ny anarany anatin'ny lisy mpifidianana na dia efa voafaritra azy fa amin'ny alahady ho avy izao ny fepotoana farany napetraka vonjy maika hikatona ny lisy mpifidianana. Amin'ny andro tsy fiasana ny rampitso alahady ho avy izao anefa dia efa nanomboka ny asa ireo solon-tena amin'ny mpanisa mpifidy eny amin'ny fokontany tamin'ny fanisana sy fanaovana fanamarinana faran'izany lisitra izany. Nisy tamin'ireo distrika sasany ihany koa nefa no efa nanomboka niditra tamin'ny fivoriana. Ireo vao miara-pifidianana eo amin'ny distrika mandraikitra ny lisitry ny fifidianana no misana izany ary mamarana ny lisy mpifidianana vonjy maika. Mpikambana ao anatiny vao miara-pifidianana io ireo mpikambana ao amin'ny komisiona misana ny fifidianana eny amin'ny distrika sy ny komisiona momba ny fifidianana eny amin'ny kominina. Eo ihany koa ny solotena ny antoko politika na fikambanana politika ary ny solotena avy amin'ny fikambanana ny fanabeazan'olom-pirenena sy anaramaso ny fifidianana efa nahazo fangatoavana. Efa navita izany fivoriana izany ihany koa ireo senita ny avy amin'ny distrika ny Fenerivest, Vavatenina ary Soanieranivongo. Aorian'ireo famaranana ny lisy mpifidianana vonjy maika ireo dia miverina eny amin'ny fokontany indray ny lisy mpifidianana ahafahan'ny mpifidy manamarina ny anarany anatin'ny lisitra. 20 andro ny fepotoana omena ny fokontany amin'izany. Azo mpifidy atao ihany koa no mitondra fitarainana raha toa ka misy ny tsy fahatomombanana hitany izy ireo momba io lisy mpifidianana io na ihany koa raha tsy tafiditra anatiny lisy mpifidianana ny anarany. Ivadika amin'ny pejin'ny fandriampahalemana kosa indray isika. Miaiky ny eo anivon'ny polisy pirenena fa misy ny tsy fahatokisana azy ireo intsony. Hoentitra araka izany manomboka izao ny fampiarana ny lalàna azona indray fahatokisan'ny olio hoy ny talen jeneraly ny polisy pirenena. Miaiky ny eo anivon'ny polisy pirenena fa misy ireo tsy ara-dalàna sy ny tsy fahatombanana tamin'ny fomba fiasan'izy ireo kantony nanatanterahany tompony andraikitry ny polisy pirenena manerana ny nosy fivoriana manokana tany mandraka omaly. Tatitra ny atsiprianjery mamitiana andrembolola. Ankoatra ireo rijanteny hivalany andro sy tsy mifanaraka intsony amin'ny asa tokony tanterahan'ny polisy dia olana goavana sehatrain'izy ireo ny tsy fampiny ny tetibola ny fampitsin'ny polisy amperinasa ary ny tsy fampiny ny fitaovana.
antony sy mahatonga ny tsy fahatombanana amin'ny fanatanterana ny asan'ny polisy hoy ny ministry ny filaminana anatiny. Maro noho izany ireo fitarainana sy fanakianana voarain'ny polisy pirenena amin'ny fanatanterana ny asan'izy ireo. Ny aiky ny teo anivon'ny polisy pirenena fa misy tokoa izay tsy fahatokisana azy ireo intsony. Ho fijerena ireo vahaolana ho fanarenana izany fomba fijerin'ny vahoaka izany no nanatanterahany ireo tomponandraikitra ambony rehetra eo anivon'ny polisy pirenena manerana ny nosy fivoriana mitokana tany mandraka omaly. Ny objectif aloha de ny hoe valorisation encore de ny corps polisy, valorisation ny corps polisy national mba isy ny tantsika hoe fanamafisana ny crédibilité any vis-à-vis amin'ny vahoaka, vis-à-vis amin'ny fitondrana ary fanamafisana fanatsarana ihany koa ny vokatra azo amin'ny fanatanterahana ny asa. Ny tsirairay avy de namoaka an'izay heveriny fa olana eo amin'ny fanatanterahana ny asa, na olana ara-pitaovana io, na olana ara-pitondrana io, mpitantanana io, na olana ataontsika hoe avy amin'ny alalan'ny ny structure io, na koa hoe ny problema ateraky ny tsy fampin'ny moyen ny olona sy ny fitaovana zany, eo ihany koa ireo texte tsy fanajanana ireo texte misy ao anatiny eo a noho ny ataontsika hoe fausse interprétation ga de nijerevana teto a hoe zao marina no interprétation an'io lalàn'io a zay tokony ho ajaina. Mangataka ny fampitomboana ny tetipolan'izy ireo ihany koa ny eo anivon'ny ministera ny filaminana anatiny ahafahana mandrindra ny asa sy mividy ireo fitaovana ilaina amin'ny fitandroana ny filaminana. Etsy an-danin'izay anefa dia izy ihany koa ny fanavaozana entina eo anivon'ny rafitra mifehy polisy pirenena sy ny fanavaozana ireo rijanteny mifehy ny asan'ny polisy pirenena ary ny fandaminana fitantanany ny asa sahan'ny polisy. Anisan'ny nandray anjara tamin'ity fivoriana mitokana ny tanterana tany mandraka ity ireo taleparitra ny polisy pirenena manerana ny nosy sy ireo talemisana ny polisy ary ireo avy amin'ny ministera ny filaminana anatiny. Eo amin'ny vaovao ny trangam-piarahamonina indray, olona 20 no nampidirina tobo fitsaboana ny talatalasa teo tao Toliary noho ny fanabozina nara-tsakafo. Fianakaviana iray trano ireo olona 20 narary ireo, ny fihinanana paty sy sardine ary mayonnaise no antony nahatonga ny aretina. Raha ny fanazavany marary, mandoso mivalana ary marary lo mafy ihany koa no fitranga ny aretina. Andriamanitra ary Andriamanatsara sy Angelo Ranaivarso. Tamin'ny alatsinain'ny paka no nihinanan'ity fianakaviana ity ireo sakafo voalazan'izy ireo fa niteraka izao fanampoizinana izao. Teny amoron-dalan'ny tsena iray ao andrenivohitry Toliary no nividianan'ny ankizy iray tao an-trano ireo sakafo. Tratra avokoa izy 20 mianaka tao an-trano izay nihinana io paty nisy mayonnaise sy sardine io. Ny kibro nanotika aloha sy ny lohary nanevika de lasa nivala sady nandoa. Zay zany voalohany. Tamin'ny 20 zay jusqu'à mi après-midi ny hihinana azy aho. Fa le zanako ireo zany iroa efa tamin'ny 10 ny hihinanany azy. Fa ireo nandeha nanao lendy ireo zany tany madio rano nisakafoanandreo azy any. De tonga aty zany ireo narary abiaby lasa nitonga avy an-trano amin'ny valohaly. Zay zany ty ny fakatra ny zavatra nihitako teo. Paty. Spaghetti miaraka amin'ny sardine de mayonnaise. Sardine nividianako tamin'ny dokana mivato amin'ny sakamamy lahatsy ireny. Le paty amin'izay nividianako tamin'ny anilan'ny mpamarotra atoly amin'ny sakamaty a. Nisy ihany koa nefa ny fiparitahan'ny paty efa simba tao amin'ny tanàna ny Toliary. Voalaza fa nisy fantoroana paty simba tao an-databo Toliary izay nitanterahan'ny orinasa iray tao an-toerana. Ampahany amin'ireo paty efa simba izay tsy voadoro no nalain'ny olona vitsivitsy ary namidin'izy ireo tamin'ny vidiny mora. Nanambara kosa nefa ny taleparitry ny fahasalamana ao Toliary fa tsy misy ifandraisany ary sy mitovy amin'ny paty simba izay tsy voadoro ireo mihitsy ny paty niteraka ny fanompozinana tamin'nyity fianakaviana ity. Tsara marina tokoa fa nisy aniny toejavatra somary mampalahelo kely tamin'ny 27 mars tolakanjo iny teny an-databo nisy paty zany zay nodorana de indrisy moa zany a fa tsy levona tsamin'ny farany le izy a de nisy andehan'olona vitsivitsy a
mety nahazo tamin'ireny paty ireny ary mety nanaparitaka azy angamba. Fa tsara ho marina eto zany fa tsisy ifandraisana mihitsy ny mariky n'io paty zay nodorana teny an-databo ka mety misy ho iaho andehan'olona vitsivitsy nahazo azy sy ny paty zay nampiasain'ireo ty fianakaviana reto. Eo amin'ny pejin'ny toekarena kosa indray afaka mamatsy ny apatelo ny filan'ny mponina amin'ny vary eto amin'ny faritra Analamanga ny tatsapamokatra eto toerana amin'ny alalan'ny fampiasana ny masom-bolo vaovao fofifa 50 raha nambaran'ny mpandrindra ity tetikasa vaovao ity ny alarobia lasa teo. Mahavokatra vary 5 tonna isaky nektara ity masom-bolo ity raha toka 3 tonna isaky nektara no azo avy amin'ny fomba fambolem-bary nentim-paharazana. Ankoatr'izay dia fohy kokoa ny faharetany fitoam-pambolena. Eo amin'ny sarin'ny Joel Laranjato Arvelo. Afaka jinjaina ao anatin'ny 3,000 andro ny vary azo avy amin'ny masom-bolo voafantina antsoina hoe fofifa 50 sy ny fomba fambolena vary vaovao raha toa ka maharitra manodidina ny 50 andro eo ny vokatra azo avy amin'ny fampiasana ny fomba fambolem-bary izay nentim-paharazana. Ny ainga avy amin'ny teknika mpambolem-baritra 90 no hatsaraina no nahazoana ity masom-bolo vaovao ity hoy ny mpandrindra ny tetikasa. Natsara ny famokaram-bary dia ao izy aloha zany ny fampiasana ny masom-bolo natsaraina. Io zany ny fototra voalohany. Dia ny hitantsika eto zany zao ny masom-bolo natsaraina zany dia ny fofifa 50 na fofifa 160. Dia ao anatin'izay ihany koa zany ny fifatenana n'ilay masom-bolo na dia hoe masom-bolo natsaraina ary izy ireny dia tsy maintsy fatenana ilay masom-bolo tena matanjaka dia amin'ny alalan'ny fampiasana sira rano izay misy sira mba ifatenana n'ilay masom-bolo matanjaka satria moa izay ny tanjona hoe ketsa matanjaka sy ketsa salama ary ketsa mitovy tatana. Anisan'ny tombontsoa azo avy amin'ny fampiasana ny paikady mpambolena vaovao mampiasa ny masom-bolo fofifa 50 ny fahazoana vokabary milanjatra any amin'ny 5 tonna isaky nektara. Raha ohatra raisintsika ny salanisan'ny tahambokatra eto amin'ny faritra Analamanga dia manodidididina any amin'ny 3 tonna isaky nektara. Ka raha ny hitantsika eto zany zao raha ny vinavina tombamaso dia manodidididina any amin'ny 5 tonna isaky nektara any zao. Afaka mamatsy ny iray apatelo ny filan'ny mponina vary eto amin'ny faritra Analamanga ihany koa ireo tantsapamokatra eto toerana amin'ny fampiasana ny masom-bolo vaovao. Ny fitoeram-piaramiasa japonais na ny jika no mamatsy ny masom-boly, ny zezika ary ny fitaovana. Faritra 5 kosa no anatanterahana ny voly andrana izay miparitaka isaky ny distrika. Tatsaha 4 isaky ny distrika no tsongaina tamin'ny fampiarana io paikady vaovao io. Nojinjaina tamin'ity herinandro ity teny alasorany vokatra andrana voalohany tamin'ny fampiasana ny masom-bolo fofifa 50. Fa mbola olana goavana ho an'ireo fikambanana tsy miankina indrindra ireo misahana ny vehivavy sy ny tanora ary ny manana fahasembanana ny tsy fahafahan'izy ireo mampiasa ny teknolojia vaovao raha ny nambarany fikambanana sembana mijoro. Maro amin'ireo mpikambana eny anivon'ny fikambanana tsy miankina toy ny sembana mijoro no tsy mahafantatra akory ny asan'ny internet. Nanamarika ny andro ny fikambanana tsy miankina na ny ONG ihany koa i Madagasikara ny alaka misy lasa teo. Tatra vaovao mirindra andrembololo eo amin'ny sarin'ny Ivarasata. Mbola vitsy amin'ireo fikambanana tsy miankina na ONG indrindra ny any ambanivohitra no tsy mampiasa ny teknolojia vaovao toy ny solosaina. Maro amin'ireo mpamatsy volona ireny fikambanana ireny nefa no mitaky ny fanomezana azy ireo tatitra mikasika ny tetikasa no vatsian'izy ireo volo. Mitaky ny fampiasana ny teknolojia vaovao izany indrindra amin'ny fahafahana amin'ny serasera. Ho an'ny fikambanana sembana mijoro dia takian'ireo mpikambana ny fampiasana ny teknolojia vaovao ahafahan'izy ireo makatahaka ny fivoaran'ireo olona mitondra fahasembanana any amin'ny firenena hafa. Ny tena mahaliana andrareo moa zany mikasika ny hoe fahasembanana ny fikambanana sembana ny velany ihany a dia ao ihany koa zany le inona moa izy teo fampiasanan'ireo réseaux sociaux tahaka ny hoe Facebook zany sy ny LinkedIn dia manao an'izany tokoa ireo tanoraireo zany dia tena zava-baovao aminazy le izy zahay koa moa zany amin'le hoe connexion illimité a satria le olona manana fahasembanana somary miadakadana ihany eo amin'ny fampiasanan'le clavier zany sy ny ny moa tsy teo sy ny fidirana amina sehatra zavatra hafa amin'le ohatra hoe raha hoe hiditra ao anaty ohatra hoe hiditra ao amin'ny Facebook nao dia somary elaela izy vao tafiditra ao dia le connexion illimité homen'ny telemanay zany a tena manamora zavatra be ndrindra. Fomba iray entina ampiofanana ireo mpikambana tsirairay ihany koa ny fanomezana an'ireo ONG fahafahana mampiasa ny teknolojia vaovao. Eo ihany koa ny fahafahana mitady mpiara-miasa na mpamatsy vola avy any velany.
tena ilaina le fampiasana ny solosaina. Tsy afa miala amin'io tsika izany. Dia misy ny fahaizana rédiger taratasy, misy fahaizana manao tableau Excel, misy ny fanaovana présentation. No mariana voalohany teto Madagasikara androany ny andro ny fikambanana tsy miankina na ny ONG. Ny pejin'ny fampianarana indray no zo izantsika izao fampalalam-baovao izao mpianatra 5 sy 4 alina amin'ny klasy 5 no ioana mivantana amin'ny matianina ao anatin'ny tetikasa ny asa korampitso natao ampahafantarana ireo mpianatra ny karazana asa misy ny fepetra takinana taterahana izany. Ny klasy 2 no voakasika ny tetikasa izay taterahana ny 6 hatramin'ny 20 aprily izao amin'ireo lisea lehibe eto andrenivohitra. Arany Antsipirian izay. Olana sedrany tanora malagasy amin'izao fotoana izao ny fahasairanana amin'ny fitadiavana asa mafanaraka amin'ny fahaizana sy ny fifananana rany. Ny antony sy dia tsy manana eritreritra ny amin'ny mety ho asany tanterahany akory ireo mpianatra mialoha ny safidianana lalam-piofanana eny amin'ny anjerimanontolo. Matetika araka izany dia misy ny fiantraikany any amin'ny kalitaon'ny asa sy ny tsy fisian'ny safidy satria tsy mifanaraka amin'ny fifanana ny asa iandraiketany rehefa hitady asa. Antony araka izany nametrahana ny tetikasa ny asako rahampitso. Ity tetikasa ity izay ampionana mivantana ireo matianina amin'ny asa maromaro amin'ireo mpianatra raha mbola any amin'ny klasy ambaratonga 2 ireo. Isy ny fampafantaran'ireo matianina ireo ny asany, ny fofifanana tokony ho arahana ary ny fepetra takiana anatanterahana izany asa izany. Ny klasy 2 moa no anatanterahana ny tetikasa. Ertona izany hoe rehefa klasy de première izy dia efa manomboka amin'ny safidy ny taranja sy ny atao hoe option izay misy azy na ho scientifique na literaire na ho zavatra hafa ary izay indrindra no mahatonga ilay izy hoe dia ny klasy de seconde ary izay moa ny vokatra azo hatramin'izay dia nafantarana hoe nanatsara ny vokatra bakaloria tamin'ireo klasy tamin'ireo lycée publique ireo ny fanampiana ny ankizy ary nanampy be dia be mihitsy ny mpampianatra sy ny mpitantana lise rehetra teto Antananarivo. Ny talata 5 ka hatramin'ny zoma 20 aprily no isin'ny fionana mivantana eo amin'ireo matianina sy ny mpianatra eny amin'ireo lise eto andrenivohitra. Taona 3 700 sy arivo, taona 3 arivo, 70 taona ny nijoroan'ny fikambanana sokoto eny amin'ny FLM Ambatofinaky. Nisy ny fanamariana izany andro antsy izay andro manatantara izay teny antoerana. Ankoatra ny fitaom-pivavahana lehibe dia isan'ny hetsika ny tanterahana andro antsy ny fanampiana ireo sahirana ka nanolorana azy ireo sakafo, taovam-pidiovana ary fitafiana tetsy amin'ny fobe toerany FLM Ambatofinaky. Jean-Claude Andriamalala eo amin'ny sarin'ny omegarana efitsaona. Fitaom-pivavahana, kilalao, korana narana hira sy fanentanana no santaran'ny sokoto ny fizarana ireo fanomezana ho an'ny fianakaviana sahirana ireo ny maraina teo tetsy ny fohibe toerany Ambatovinaky. Ny 7 febroary no efa nanomboana ny taom-pankalazana ny 40 taonan'ny sokoto FLM Ambatovinaky. Mitoehatrany ny fankalazana arahana asa izay hitaomana ireo olona hitodika amin'Andriamanitra. Nisy ankio ny fampianarana maimaimpona ny teniny soratra masina isaky ny sabotsy maraina natokana ho an'ireo ankizy sahirana avy eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina. Ny FFTD na ny fitoriana ny filazantsara an-tanàn-dehibe no misahana ny fampianarana eto Ambatovinaky. Nisy ny fizarana kilalao, fitafiana ary fitaovam-pidiovana sakafo masaka ho an'ireo sahirana tonga teny an-toerana androany. Ny anton'izao hetsika izao dia ao anatin'ny fankalazana ny 40 taona ny tili sy ny mpanazava eto amin'ny FLM Ambatovinaky. Dia ao anatin'ny asa fanabiazana moa ny asa soa dia manao asa soa ny ankizy biazana amin'izao dia mizara sakafo, mikarakara sakafo voalohany hatramin'ny farany ireo ankizy ireo dia mizara fitafiana sy kilalao izay zahatra hoe fohy ny ho an'ireto fianakaviana sahiran'ireto. Ny fiantsoanan'ireo otranay ny mpanazava stily ary sakaiza izay efa nandalo teto amin'ny fiangonana loterana Ambatovinaky mba ho tonga hivory ny 13 volana aprily eny amin'ny kafeteria ny lise Andoalo fa andro lehibe ho antsika ny 14 aprily izao dia manasa antsika rehetra miandresen'ny fivondronana. Mbola maro hoy Ramatoa Ramiaramanana Fara, filohan'ny komitim-pivondronan'ny sokoto Ambatovinaky, ireo asa masina miandry ny sokoto Ambatovinaky amin'izao taom-pankalazana ny 40 taonana izao. Ny 3 novambra izao vao hifarana tanteraka ny taom-pankalazana.
Fafaritra roa amin'ireo folo ao anatin'ny fokotany soavy masoandro no tsy misy jiro hoy ireo mponina any an-toerana. Tsy vitan'izay anefa fa ratsy ihany koa ny lalana miditra amin'ireo toerana ireo, na dia mbola tafiditra ao anatin'ny kommunina Antananarivo renivohitra aza. Nidina teny an-toerana ny enina feon'ireo mponina ny filohan'ny voamerany fananan-tany avy amin'ny filan-kevitra ambony tetezamita ary antatitra. Anatin'ny kommunina Antananarivo renivohitra no misy ny tananan'ny mamba ao anatin'ny fokotany soavy masoandro. Misedra olana nefa ireo mponina eny an-toerana satria toy ny tanàna lavitra ny renivohitra no iainany ireo mponina. Misy faritra anakifolo zany anatin'ny fokotany soavy masoandro e. Dia reto faritra anakiroa reto zany no tena ohatra hoe maizina kitroka sady aty anatin'ny hoe enclave mihitsy. Lalana ratsy a, jiro tsy misy a, dia miaina aty anatin'ny aizina zany. Anatin'ny boriboritany fahadimy no misy ny tanànany soavy masoandro io. Manoloana ireo olana ireo dia nidina teny an-toerana ny filohan'ny voamieran'ny fananan-tany avy eo amin'ny filan-kevitra ambonin'ny tetezamita ny ainy etaetan'ireo mponina. Tsy azo atao mba masita to vatakorona ny fiombahoaka. Hatramin'izay ny fampandrosoana teto amintsika dia miainga avy any ambony midina avy ety ambany. Zavatra mampalahelo matetika dia manam-bola daholo ny mpitondra fanjakana sy ny mpanao politika rehefa tonga ny fifidianana. Kanefa nahita izay amin'izao fotoana izao fa zavatra tokony ho vita amin'ny fanjakana ary azo tanterahana tsara mety ahita mponina tia ka noho ny fahitana an'izany dia nidina teteteorana izay nijery marina ny teteteorana hoe mba hoentina ny tompona andraikitra mba tsy ataoko farany sosona hoe ho teoria fotsiny fionanay ami'mpanatanteraka fa ity no etahitam-bahoaka dia mba tanterao ary dia vitany avana eo izay tsy mahavita azy. Satria lasa resa be fotsiny matetika le fitantanam-panjakana eto amintsika ka milaza moa izany eto sady ratsy ny lalana makaty nefa Antananarivo renivohitra tsy misy jiro aty nefa misy poteau a dia fantatrareo angamba ny toetrako ny raha olodinina fa dia tsy maintsy tonga any tompona andraikitra ary aty izay a fa rehefa mba miverina eto amin'ny manaraka raha sitrapon'Andriamanitra dia efa tokony mba voavaly ny etahitam-bahoaka izay moa notakiny vahoaka aminay a fa tsy hoe inona akory. Amin'ny mahampanao lalàna ny raha olodinina ny nilazany fa tsy maintsy isy ny tatitra tao amin'ireo fahefanam-panatanteraka eto amin'ny firenena noho ny olana sedrain'ny mponina eny soavy masoandro. Hitadiavana mpiara-miombonantoka ihany koa ny fanampiana amin'ny fanatanterana ireo etaheta ny mponina ireo hoy izy. Niroso tamin'ny fanadiovana faobe ny fokotany hivanja Ambohitsoa androany lalakely arabe elakelan-trano ary lakandrano mirefy 50 metatra no nidiovina ny fokotany hivanja Ambohitsoa sy ny fikambanana misahana ny fahadiovana antsoina hoe fandio etỳ amin'ny fokotany no tompomarika tamin'ny fitaritana ireo olona hikajy ny fahadiovana. Nanatrika izany Jean-Claude Andriamalala eo amin'ny sarin'ny megarana efitsanona. Fanao isan-taona aorian'ny fotoam-pahavaratra ny asa fanadiovana hoy ny fokontany sy ny tompon'andraikitry ny fahadiovana etỳ amin'ny fokontany hivanja Ambohitsoa. Manampy ny tompon'andraikitry ny tetika asa fanadiovana na ny fandio no anjara asan'ny fokontany. Tsy maintsy manao fanadiovana foabe foana ny fokontany. Indrindrindrindra ao anatin'ny fotoam-pahavaratra asa tsy maintsy tanterahan'ny fokontany izany izay zavatra izay araka ny vinany PDS zany hoe fokontany madio, fokontany milamina, fokontany mandroso dia tsy maintsy manao an'izay ny fokontany ka androany fahaenin'ny volana Avril dia nitaterahana teto amin'ny fokontany Ambohitsoa ny fanadiovana foabe izay niainga avy any anatin'ny faritra aloha anatin'ny secteur zany a dia nitatra taty ivelany amin'ny lalam-bahoaka sy ny lalakely. Namaro aza ireo nanona ny antso amin'ny fanadiovana sy nandefa solotenina dia nisy ihany ireo tsy tonga ka tsy maintsy handraisan'ny fokontany sy nitetika asa fandio fepetra entitra. Ny olona aloha maro ny nazoto e. Mazoto ny olona nandray andraikitra na dia misy ara ireo le tsy afaka satria noho ny andraikitra asahanitrareo dia nasaina nitondra karne izy ireo. Ka ty karnetya no tomboana raha efa tonga manao mahavita an'le asa ry zareo. Ireo izay tsy nanao kosany dia tsy voatomboka ny karnehany ary ho ampanatsoana any amin'ny fokontany izy ireo. Eo amin'ny pejin'ny fialamboly kosa indray mahery ny roanjato nisan'ny mpandray anjara amin'ny fandarana copie colle karakarain'ny TV Plus ny soratra anarana teny amin'ny super musique analakely hatramin'ny androany mbola betsaka nefa nonany eo ny faniriny te hisoratra anarana raha nambarany mpandray anarana eny amin'ny super musique. Manomboka amin'ny alatsinany indray no itoy eny amin'ny nektara kady tapaka super musique analakely ary ety amin'ny fobeny TV Plus ety ivanja ny fandraisana ny anaran'ireo te andray anjara sorabarjona sy omegarana efitsy. Nizakatiana loha treto no be mpisafidy indrindra amin'ny fandarana copie colle
raha nambaran'ireo mpandray anarana, mora kokoa ny maka tahaka ny feony sy fekanjony hoy ireo mpandray anjara. Efa tafakatra 200 isan'ny mpandray anjara eny amin'ny super musique Analakely hatramin'ny androany hoy ireo mpandray anarana hatrany. Eo amin'ny 200 mahery izao mpandray anjara manivoatra anarana teto aminay. Lehilahy aloha hatramin'izao mipetsaka. Ny mpanakanto malagasy aloha no be mpanoratra eto izao. Njakatiana de Boto, Meliki, de ny mpanakanto fahiny misy ohatra hoe Elvis Presley zao ny zoko indrindra. Ina tena hoe masarika an'le mpandray anjara le fomba fiakanjo le mpira ve sa ny feo any sa ny fiakanjony? Eo amin'ny firany aloha voalohany indrindra, de eo amin'ny akanjo ihany koa misy mangatahaka amin'le fiakanjo zareo amin'ny ankapobeny. De manentana andreo mbola tsy soratra anarana mba ho tonga soratra anarana any eto amin'ny super musique de any amin'ny ekitaraka tapaka de any amin'ny TVBIS Madagasikara. Araka izany de mbola manana hatramin'ny 10 aprily izao, izany hoe amin'ny alarobia ho avy izao isika, maniry te handray anjara amin'ny fandarana copie collé eto amin'ny TVBIS Madagasikara. Manomboka amin'ny alatsinainy izao araka izany de efa afaka misoratra anarana indray ireo izay mbola tsy nisoratra anarana eny amin'ny super musique Analakely, Nectar Akadapaka ary ety Ivanjamboitso ety amin'ny foibeny TVBIS Madagasikara isika rehetra te handray anjara amin'ity fakana tahaka mpanakanto malagasy na vahiny ao anatin'ny fandarana copie collé ity. Marina fa hitsarana ny mpifaninana ny feon'ny mpanakanto, ny fiakanjony ary ny fihetsiny. Copicolé, un télé plus reality show. Fampafantarana antsika mpijery ihany koa fa arahana ora-pitso amin'ny 5 ora latsaka fahefan'ny folakandro ny famerenana ny andia tantara Sauvé par l'amour izay nandeha ny alatsinainy hatramin'ny zoma. Izay ny koa mamarana izao fampalalam-baovao izao ka sitrana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny faratsy. Mamefy fotoana anao indray ary ny tenako ho amin'ny manaraka indray. Mandrapa.